Fotoanan'ny tantara, arahanao isaky ny alahady amin'ny valo sy fahefany alina eto amin'ny RDB. Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Fitiavan-dolo. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Vanintsoa, Ange, Vola, Lanto, Liva, miaraka amin'i Faly, Sinèse, Rakoto, Bruno, Arsène ary Arliba. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tsy Tovo ve izany tazako mandalo ery izany e? Ie, tena izy mihitsy iny. Andraso aloha antsoiko kely io ry renina. Tovo a! Tovo! Ha! Jery! Jery ve io e? Za ihany lesy a! Oadray! Elaela izany a! Elah zao no tena tsy hita mihitsy. Aiza kosa? Fa ahoana taiza foana elah? Mipetraha aloha e! Mipetraha fa tena elah mihitsy zao no tadiavina. Oay! Manao ahoana ianao mademoiselle? Manao ahoana ianao tompoko? Eh, dray, azafady lesy a, izy no Irène fofombadiko e. Hay! Izy kosa ry Irène le Tovo niresahako aminao a. Namako efa ela be. Faly mahafantatra anao aho ramatoa kely Irène. Uhum, dia izaho koa toraka izany Andriamatoa Tovo. Ah, kosa angambany e. Aleo tonga dia ato hoe Tovo sy Irène fotsiny dia vita e. Tsy misy mihafahafa izany sa ahoana ozy nareo? Tsy maninona. Ah, zao aloha e. Aleo hiara hiala hetaheta aminay aloha fa efa tonga nasesiky ny razana ihany lesy ialahy ko. Vao omaly mihitsy aho zao niteny tamin'i Irène hoe ahoana ary zao ny fomba ahitana an'i Tovo. Zany ve? Ehe. Elah mantsy toa mifindrafindra trano foana. Sady ny toeram-piasan'lah vaovao koa tsy mbola hitako mihitsy hatramin'izao. Sady tsy dia mipetraka eto an-toerana aloha aho zao e. Ay. Mivezivezy be any le asako. Vao efatra andro anie izay no nahatongavako aty Toamasina aty e! Hay ve? Niasa tany foana aho roa volana. Izay no tsy nahitan'i lahy ahy. Tsy hita moa lesy fa samy variana amin'ilay fivelomana daholo dia mila tsy hifankahita intsony e. Ka zao lesy ry Toa, zao ny antony nitadiavako an'lah. Inona ity? Ho atao amin'ny volana ambony io ny raharahanay sy Irène lesy e. Mariazy? Soratra sy mariazy. Oay! Tena tsara kosa raha izany e! Ie, ka ialahy mihitsy no mba tiako hanao vavolombelona avy amiko izany. Izay no ilako an'lah mafy. Tena tsy maintsy tonga mihitsy ialahy ka ataovy ny programa mialoha fa ngo hoe hoe tsy ho afaka indray avy eo. Eny e, vaovao mahafaly sy mahafinaritra aloha izany. Dia enga anie ho tontosa soamatsara ny raharaha. Dia misaotra an'lah lesy e, dia mba manaraha ny dianay koa. Misaotra e. Zao a, omen'lah fotsiny aloha ny daty dia roviana marina le izy. Amin'ny fahavalon'ny valo dix-huit juillet moa izy iny e. Ah, dix-huit juillet le izy. Ay, efa rehako izay ka. Andraso aloha soratako ato anaty agenda mihitsy aloha e. Eny e, fa mbola ho avy ihany ny taratasy fanasana fa fampiomanana fotsiny ny eny e. Eny lesy e, tsy maintsy tonga fa aza matahotra elah. Rahalahiko izao kosa ve no hanambady tsy ho avy a? Za mantsy mba gaga hoe eny e, fa ahoana letsy? Ahoana indray lty? Ary elah ty izao mba ahoana e? Ny amin'inona moa no tian'lah ho lazaina? Raha ny momba ny asa hoa izay voalazako an'lah izay. Vao teto daholo ny vazan-tany efatra. Aa, tsy izay mihitsy lesy no tiako holazaina fa aza arirarirany lahy ny resaka. Ohatra e. Ny momba ny inona indray lty e? Ka ny fanambadiana izao no resahana e. Efa an-dalana koa nareo sa? Aa, mbola tsy amin'izany aloha aho. Aleo zokiny andeha mialoha ko. Ny zokiny zokiny ihany e. Ny zokiny zokiny ihany, zay mihitsy. Tsara izany. Dia i Volana ihany sa? I Volana? Le tovovavy notantarain'lah tamiko e, le tany Antsirabe. Hay moa? Ah, ah, tsy nihaona intsony anie izay sy iny e. I Feno no anaran'ilay tovovavy miaraka amiko izao. Oltia. Ary mbola mianatra izy. Tena gaga an'lah indray aho. Fa ahoana? Fa angaha tsy hoe volana fa hafa indray? Ka zany no izy e! Ataoko ahoana ary? Raha izay fitantaran'lah ny fitiavan'lah izay sady tsy nahatorian'lah andro maromaro ve? Tena marina anie izany ry reniny e! Saika lasako nolo mihitsy le daly io. Mhm. Zany ve? Aza mirediredy eo lesy ialahy fa Ka marina anie izany e. Tsy nanaiky mihitsy izy fa hoe andeha hiverina any hono izay rolahy hitady ny volana dia entiny hiakatra aty Antananarivo fa hanambady azy izy. Niandry aho ka niandry. Lasa izy niverina irery tany angamba dia zao izy tsy te eh, tsy te hiaraka amiko angamba le daly. Ah. Tena tsy tafaverina tany mihitsy ary ity tamin'iny e. Angaha moa tsy ny ampitso niresahako tamin'ny lahy iny dia efa nalefan'ny tale ho any Majunga? Dia adinon'ny lahy tanteraka teo volana ary efa voasolon'ny lahy sahady. Tena tsy mampino lesy e. Zay angamba lesy no anjaranay e. Hum. Fa tena kanto tokoa nga zany feno zany no Natakalon'i lahy sy volana. Tsara anie lesy volana nasehon'i lahy tamin'ny sary iny e. Marina mafy tena tsa za mahita tsara mihitsy. Ny hoe kanto angamba Ahoana? mitovitovy ihany izy mirahavavy. Sahala mihitsy aza e. Andraso ange fa mbola ho hitan'i lahy ihany moa izy. Ka zay mihitsy maninona moa raha mba ho entin'i lahy eto izy dia mihaona kely eo tsika efatra mianadahy amin'ny sabotsy izao mba mifankahalala e. Eny tokoa. Isika sy elah mantsy izao dia efa toy ny mpirahalahy, izy roa vavy amin'izay Tsy maintsy mba hampifankalalana koa. Sao mifandona eny an-dalana eny ka hiady mifandringo volo eo. Aiza indray, ka raha tsy inona ko. Eny e, eh, tsy maninona raha izay no tian'i lahy. Eh, nahoana moa? Eh, ka eny e, dia raha tsy manahirana aloha toa miroa tolakandro iny. Ahoana mety izay? Ah, mety ka, ao tsara. Raikitra izany ary. Fa ohatran'ny angata-dalana ary izy roa. Mbola misy fotoana vonjeko mantsy. Tsy mandao korana akory fa Ah, tsy maninona re. Tsy maninona. Amin'ny sabotsy izany e. Zay lesy e. Eh, mandra-pihaona ary. Eny ary e, veloma. Ah, zay fa lasa, veloma daholo. Eo. Hmm, fa mba tsotsotra kosa ilay namanao a. Eh, izy aloha dia zay. Namana hatry ny fahazaza ireny ry Reine. Hmm. Solon'ny ray tampo tsy nananany e. Zay rolahy moa samy lahy tokana rahateo fa izy efa kamboty ray sy reny. Dia tsy manana havana eto Antananarivo koa ve? Eh, toa tsy hitako izay havana eto. Raha ny filazany, any Antsiromandidy any no lazainy misy fianakaviany lavitra avy amin-dreniny. Hmm. Sady tsy mahalala azy akory. Ny rainy aza anie tsy fantany e. Hmm, mampalahelo koa izany. Ary ohatry ny hafahafa be nge izy taminao le le nanontany an'le volana teo e. Ee, mahagaga anie ny fitantarany ny fihaonany tamin'izay zazavavy izay. Izany ve? Nefa dia lazainy fa tsy raikitra indray ny amin-dry zareo. Ka hoe tsy tafaverina tany intsony izy ko. Eny e, nefa dia hafahafa mihitsy le fankahitan-dry zareo. Na izaho ary ry Irène mba lasa saina. Fa hafahafa ahoana koa e? Hum, tsy haiko mihitsy ny manazava azy aminao. Mba tantarao amiko hoe izany ry Jery fa mba tiako henoina koa anie e. Eto ve aho no hitantara azy aminao? Rahoviana vao vita izany? Marina tsy alina eto ny andro. Ka andao ary andeha dia eny an-dalana e. Andao ary e. Dia henoy tsara fa averiko tsara aminao ilay izy. Mhm. Ny iray hariva izay ary asa na andro zoma angambany izy iny. Mhm. Tany Antsirabe Tovo. Efa dia nandeha hody izy tamin'izay. Avy nanao iraka maika ho tonga ny androtr'iny any aty Antananarivo. Teny an-dalana anefa dia izao ny zavatra nitranga. Tena tsy tonga any Antananarivo aho raha tsy misasak'alina raha izao no fandehaniko. Fotaka tsy fotaka intsony ity. Tsy maintsy voatery mandeha milamina ihany aloha. Hum. Mba nitsahatra ihany ary le orana nivatravatra be teo ko. Ary aoka aloha fa ohatran'ny misy lala-mahitsy tazako itsy aloha itsy. Sady toa azon'ny fiara andehanana tsara ihany. Aleo hiodina eo aho. Oay! Loza ity fa vaky ny kodiarana marina. Nanantena ny ho tonga aloha kinanjo, vao maika taraiky. Tena taraiky. Hum. Sady tena tia kodahoda be aty indray. K'inona moa fa dia tsy maintsy manoro ny kodiarana aloha izany ko. Soa ihany fa ato daholo ny fiasana ilaina. Ny andro ity efa maizina sahady. Ary aiza ary le torche teo? Sahirana dia sahirana ny fahitako anao izany ry tovolahy a! Oadray! Ah, ndray izany hatairako marina. Azafady raha nanaitra anao. Fa eh, iza ianao? Ary avy aiza? Ah, simba angaha ny fiara? Ee, vaky ny pneu. Zany? Hmm. Fa angaha mbola hody lavitra izany izato izy e? Manantena ny ho tonga any Antananarivo alohan'ny amin'ny foloalina farafaharatsiny. Indrindra moa raha tsy misy ny sampona. Hmm, saingy misy ny sampona. Ah, toa tsemboka be ianao izany. Ah, sady ohatry ny variana be mahita ahy. Eh. Eh, ah, apetraho aloha ny fiasana ary dia andao handroso aty an-trano e. Misy fanalana hetaheta ao azo aroso anao. Fa hono hoa? Ah. Aiza ianao no mipetraka? Ah, atsy ambony atsy ny tranoko ka. Tsy lavitra akory. Ah, misy olona alefako hanamboatra ny fiaranao io e. Ndao fa aza matahotra. Ah, kanton'izay zazavavy izany marina. Hum. Ny volo lava milantolanto, ny akanjo fotsy lava midoroboka tsara ery, ny tongotra toy ny tsy mandia tany. Hum. Toy ny anjely latsaka an-tany ihany koa. Izy indray sariaka dia sariaka. Hay, toa manonofy ahy izany mahita azy. Ato aho no mipetraka. Ah, ato amin'ity vavahady vy lehibe ity ve? Ie. Ah, ary tena efa rafesina sy midridridroka be koa izany vavahady izany. Malalaka dia malalaka ny tokotany, nefa dia feno bozaka maniry lava be. Tsy dia misy mikarakara angamba ny tanàna? Mandrosoa ary ianao ry tovolahy a! Ato no misy ahy, mandroso! Eh, eny ramatoa kely. Mba hafahafa indray izany trano izany a! Mbola tsy nahita rafitra trano toy izao aho. Biriky sy vato mifangaro. Hum. Ny tafo simenitra béton malama. Ny voditrano rehetra vodivato daholo. Ny tanàna voahodidina tamboho avo dia avo. Ka ahoana? Tonga soa ianao. Ato ny efitrano fandraisako vahiny. Oay, malalaka sy madio ary vita simenitra malama ihany koa. Hum, fa ny mahagaga ahy dia ireto seza sy latabatra be dia be ireto ary ireto karazana voninkazo anaty vazy maromaro. Amin'izay mitantahatra eran'ny vodirindrina. Ary toa variana be ianao e! Ah, mipetrapetraha e! Ary eo misy seza dia... Ah. Ah, aoka aloha, ity misy zava-pisotro arosoko anao. Ary vetivety ery ny nangalanao azy tao izany a! Marina raha hitako akory. Eny e, eh, misaotra anao. Ary hono hoa? Hmm? Ianao angaha tsy mba misotro fa za irery ihany? Hmm, sotroy fa mangetaheta mafy ianao e. Hmm, mbola ampiana ve sa? Ah, ah, ah ok izay fa ampy izay ka. Ay. Tena afaka hetaheta ah. ah. Fa hono hoa e. Hmm? Mba iza moa ny anaranao? Mbola tsy nolazainao ahy manko. Hay ve e! Volana no anarako. Volana? Volatsinana raha tianao e. Ary kanto taonao ihany ny anarana? Izany ve? Mhm. Ary ny anao kosa aloha mba iza e? Ny ahy indray Tovo no anarako e. Tovo? Tovo. Ah, tsy ratsy kosa izany an. Izany ve? Mhm, sady tena tiako mihitsy. Fa mangatsiaka angaha aloha Tovo e? Toa mangovitra anie fijeriko anao izany e? Mangatsiaka be ato aminao. Izany ve? Sady adinoko any anaty fiara koa ny blouson-ko. Hay, aoka ary aloha hangalako lamba fa misy azonao tafiana atsy amin'ny efitrano fandriako atsy e. Izay? Azafady re fa sahirana indray ianao ity. Tsy misy manahirana akory ka. Tsia ary e. Efa naniraka olona hanamboatra ny fiaranao aho an. Hay e? Ie. Fa maro angaha nareo no miara-mipetraka ato? An? Toa tsy mahita olona hafa mihitsy aho nefa ohatran'ny mangina be anie. Hay an, izay sy dadabe miara-mipetraka ato. Dia any ambony no misy azy. Saingy tsy mba tiany ny helingelenina rehefa miala sasatra iny izy. Hay? Hum. Dia misy mpanampy iray izay namanay. Hum. Atsy atsimo trano atsy ambadika atsy izy no mipetraka dia izy ange no nalaiko nanamboatra ny fiaranao e. Ka sao dia ho tezitra eo ilay dadabe anareo raha mahita ahy eto? Aa. Aty amin'ny faritra misy ahy ange ianao izao e. Aza matahotra fa aty amin'ny efitranoko. Hum, sady isika anie tsy manan-kotaba azy e. Sady dadabe indray raha namako izany, tsy maninona mihitsy izy. Tia ahy loatra mantsy dadabe. Fantany fa mangina irery aho ato ambany ato. Satriny aza misy namana. Ary dia tena zazavavy tia voninkazo anie ianao izany ry Volana e! Tsy mahasempotra be ve ireto rehefa midina trano? Ah, efa zatra ka. Mitsangàna ange ianao ampijereko zavatra e! Ndao. Oadray! Ah. Maninona? Mamanala be anie izany tananao izany e! Izany ve? Tsy mba mangatsiaka angaha ianao amin'ity akanjo manify ity ry Volana? Ah. Za aza mbola tena mangatsiaka izany ka. Ah, izany ve? Efa zatra ka. Efa zatra hoe aminao teo fa vono aho e. Hmm? Tsy mba mahatsiaro mangatsiaka izany mihitsy aho na ririnina na fahavaratra na inona na inona. Izany ve? Mhm, avia. Jereo ireto sary eto an-dalantsara ireto anie e. Jereo, hitanao? Mhm. Ity an sarin'i dadabe. Dia ilazako tsiambaratelo ianao ry Tovo a. Ilazanao tsiambaratelo? Ilazanao tsiambaratelo hoe inona ry Volana? Ity tanàna rehetra ity an, za irery no mandova azy. Miaraka amin'ireo zavatra sarobidy rehetra ao anatiny. Ao ambony ao. Dia za sy olona ho vadiko hiara-pitraka amiko mandrakizay ato. Dia izay. Fa zaza tokana trano angaha ianao no mandova irery? Aa, manana ray tampo anankiray izay aho fa samy manana ny anjarany efa voalahatra izay sisa e. Dia anjara tsy azo itifirana ry Tovo a. Ary ireo ray aman-dreninao aiza? Hum, tsy miara-mipetraka amin'ireo ray aman-dreniko aho fa taizan-draibe e. Efa hatramin'ny fahakeliko mihitsy. Farany dia izao nalainy hiara-hipetraka aminy ato izao mihitsy. Hum. Aoka ange fa asehoko anao ny sariko e. Ao ary e. An tsia a. Andraso eo fa aza manaraka ahy aty ianao ka. Andraso eo vetivety. Ohatray. Mbola tsy tonga ny fotoana azonao hidirana ato. Ah, efitrano fandriako mantsy ny ato. Ay. Hum, dia ato koa ny tohatra miakatra any amin'ny dadabe. Ka sao dia manaitra azy koa ianao nge ka hum, loza eo raha hitany ka. Eh, eny ary. Zay a, zay dia miverina eo aho. Ah. Zay, zay dia miverina aho. Ty sariko fony telo taona lasa izay ry Tovo a. Aiza hoe? Ahoana? Tena tsara izany sarinao izany e. Izany ve? 18 taona tamin'io. Hmm. Hmm, dia feno 21 taona aho izao. Omeko anao ity sary ity ho fahatsiarovanao ahy. Raha tianao? Tianao? Eh, tiako fa Ah, sao mahatezitra ny dadabe anareo. Zay indray Tovo. Ny anao koa dia dadabe foana. Ento fa tsy maninona e. Ah, tsy aleo ve hivoaka kely any an-tokotany any aloha isika e? Ohatra manevokevoka be ny fofom-boninkazo ato. Ie, toa tsemboka be tokoa ianao. Eh. Ndao ary e. Ah. Ary tsara rivotra ery aty aminareo aty izany. Sady mangina mahafinaritra. Mba tamana ery aty aminay ry Tovo e. Mba tamana vahiny. Ary fantatro tsara koa fa tianao e. Manampy ny hasoan'ny voary io volana ambony io. Izany e. Izany. Jereo anie fa tsinana ny volana ry Tovo e. Oay. Eny tokoa. Tsinana ny volana. Volatsinana. Ary ohatran'ny anaranao ihany. Volana. Volana. Ndry. Fa nankaiza? Volana! Volana! Ah! Aiza ianao teo e? Oay! Toa marikoditra vetivety teo aho. Tena mangina be. Sady mampatahotra anie izy izany e. Vo... Volana! Ty re aho e! Fa... fa taiza ianao teo? Toa tsy tazako vetivety teo anie ianao e! Teo ihany aho fa tsy hitan'ny masonao e! Nanao fangalam-pery izany isika? Nanao fangalam-pery isika. Ianao kosa e! Fa tsy maintsy mifankahita foana e! Inona koa raha ny mampanahy anao? Efa izay ny lahatra sy anjara ho antsika ry Tovo a! Volana! Satriko foana anie ny miaraka aminao eto e. Tsy te hisaraka aminao aho nefa manana andraikitra ka tsy maintsy mandeha. Zao an. Mhm. Ao aoriana aho miverina aty indray raha tianao. Tena tiako mihitsy ny hiverenanao ry Tovo a. Zany e? Mhm. Ary miandry izany fiverenanao izany foana aho. Za koa ne malahelo nefa. Nefa maninona? Mbola tsy androandro Tovo ny andro voatonona irahantsika mipetraka mandrakizay ah. Tovo? Hmm? Tena tia ahy ve nefa ianao? Tia anao ary volana. Tia anao aho raha vao nahita anao fotsiny. Ay, izay ihany no tiako ho heno ka. Za koa tia anao. Zany e? Zazavavy hafakely mihitsy anie. Zazavavy hafakely mihitsy anie ianao ity ry Volana e! Marina tsy toy ny manofy izany aho eto anilanao. Tena eto anilako anie aho nefa. Ary tena ato an-tranoko fa tsy manonofy. Mbola ho tsarotsaroanao tsara any aoriana any dia ho gaga ianao. Eny ary e! Omeo lalana ary aho handeha e! Mandehana amin'izay ary e! Sady efa vitan-dRafatro koa izay ny fiaranao. Rafatro? Aa, ilay mpanampy sy dadabe ka! Hay ve? Ah, misaotra betsaka tamin'ny fandraisanao sy famonjena ahy ry Volana. Ah, aza misaotra fa dia mandra-pihaona dia tongava soa ry Tovo ah. Zandry Tovo ah. Tadidio fa nanome toky hiverina ianao. Tandremo. Tadidiko ry Volana. Tsy maintsy miverina aho fa aza matahotra ianao. Misy asa ataoko foana aty. Zay. Veloma Volana. Ah, veloma Tovo. Tadidinao ny lalana? Ah, tadidiko ka. Ah, iny lalan-kely mazava iny foana no arahana dia tonga eo amin'ilay toerana misy ny fiaranao ihany. Tadidiko fa lasa ah. Eny ary e. Oadray. Ah, ary ity ny lambanao aloha fa saika nanaraka ahy. Oay, oadray tokoa. Ah, ho eto aty fa tsy misy horakofako indray. Eny ary dia misaotra e. Ah, misaotra. Dia mampamangy ao amin'ny dadabenareo an. Ah, soavadia Tovo ah. Tandremo manadino a! Eny hoa! Matoky anao aho a! Eny re! Mandra-pihaona ary e! Oay! Ary tena vita tsara ity ny kodiarana. Ary efa izany ary efa mipirina any amin'ny toerany daholo. Ary tena mahalala fomba izany olona izany a! Ty izaho dia tsy mba nisaotra azy akory na nanome vola kely. Afa-baraka. Aleo any amin'ny fiverenako atao izany e. Andeha haingana amin'izay aloha. Amin'ny firy ary izao? Ha! Efa amin'ny 12 alina tsara mihitsy kay. Sasaka ny alina. Inona koa izany? Alika mitomany valala? Ha! Ary toa misy feon-jazavavy mitoloko sy mitomany ihany koa. Ny sofiko ary ve no diso fihaino? Volana! Volana ve izany? Oay! Fa maninona? Sa inona e? Aa! Aleo handeha ka. Toa tsy vitako ny hiverina any indray. Sady toa matahotra vetivety teo koa aho izany. Ohatran'ny mampatahotra be ity toerana ity. Aa! Dia ohatran'izay ny fomba nifankahitany tamin'io zazavavy atao hoe Volana io ry Irène. Izay no fitantarany tamiko ny zavatra rehetra niseho. Mahagaga sady mahavariana tokoa. Ny afaka ampitson'ny nahatongavany avy any no nihaonanay roalahy. Nasehony ahy ny sarin'ilay volana. Nomen'ilay volana anazy tany izany iny. Tena tsara anie ilay zazavavy e. Izany? Mety mbola voatahiriny aza angamba izay ny sary ka eny e, ho ataony aiza moa. Nanomboka teo dia tsy nahandry andro tsy niandry alina mihitsy Tovo. Nieritreritra foana an'ilay hoe volana. Indraindray ary mirediredy, nampiantso lava mihitsy ary ka nandreraka mihitsy. Dia ny farany dia hoe hiary hiverina any izay rolahy hijery azy, kinanjo. Kinanjo dia tsy afa-niverina tany intsony Izay hatramin'izao? tsy afa-niverina, fa ny tena mahagaga ahy dia ity izy no voasolony sady tsy adinony vetivety teo. Ah, izany ny fitiavana ka. Izay lavitry ny maso, lavitry ny fo. Ary toy ny ketsa ka mora afindrafindra ihany koa. Eny e, na izany aza ry renina, zavatra tsy normal mihitsy izany. Fantatro tsara raha hitovy, olona tokam-po iny. K'efa izay ary nataony ko inona indray? Dia narary natetika anie izy avy eo e. Eny oa. Narary? Narary. Narary an-doha sy fanina lava. Lazainy fa tsy alana fofon-javatra hafahafa izany hono ao an-tranony hatramin'ny niverenany avy any. Fofon-javatra? Eny e. Fofon-javatra? Fofon-javatra inona koa? Fofon'ireo voninkazo hono e, ary fofona ranomanitra manara-damba be izany koa. Dia ilay fofona tany izany nanaraka azy hatraty ko? Izay mihitsy. Raha ny filazany sady tsy mety afaka mihitsy hono ilay izy andro aman'alina. Mba hafa koa izany ka. Fa oviana aloha izany zavatra izany e? Efa ela? Tamin'ny faramparan'ny volana desambra angamba izy izay. Tao anatin'ny fahavaratra be mihitsy. Hay, desambra? Volana jiona tsika izao. Enim-bolana lasa izany izay? Hay ve vao haingana e? Vao haingana ihany. Eh, sery Tovo. Afaka amin'ny volana dia miditra amin'ny feno. Volatsinana sy fenomanana ko. Ary toa lasa poety vetivety teo koa ny ianao izany. Za aza mba gaga amin'ny nahalasa ny eritreritro amin'izany ka. Ah, andao hody amin'izay fa fa hariva ny andro. Misy azy eo dada sy neny. Ndao ary e. Ndry neny fa tonga le namanao sy le fofombadiny. Ah, aiza izany? Reto e, reto tamin'ireto. Manahoana daholo? Salama ka. Salama tsara daholo fa misaotra. Mahafinaritra kosa izany ka. Ka mipetrapetra ary. Eh. Eny ary. Tafahaona soamatsara eto isika efatra mianadahy. Ah, izy no feno na i Fenomanana, fofombadiko ry zareo ah. Fenomanana? Eh, Fenomanana no anarany. Ary na i Naminany kosa i Irène raha izany. Ndry, fa ahoana? Ah, ah, fa Izy kosa ry Feno no jery namako a. Efa hatry ny fahazaza no mpinamana izay. Ary izato no Irène fofombadiny. Dia faly mahafantatra anareo ary aho e. Ah, izay, izay koa toraka izany. Fa hono hoa e. Ah, inona ary ity mampihanahana sy mahagaga an'i se ity? Ohatran'ny olona efa fantatro mademoiselle Feno sa? Aha, aha. Ah, mbola tsy hitan'i se mihitsy izy ka. Sa fantatry Feno io olona io? Tena tsy fantatro ka. Eny e, ah, olona mitovy kosa angambany ka. Eny hoa, olona mitovy mihitsy fa noheverin'i se fa iza indray ary ka. Eh, eny ary, ka samia maka toerana. Mino aho fa efa mba nazavazavain'i se an'i Feno ny fomba, eny e, momba an'ilay raharaha e. Eh, efa nampahafantariko azy ihany ka. Ah, hitovy moa izany ry Feno dia tena hoe toy ny mpirahalahy mifanapa-tsinay amiko e. Izy no tiako hanao vavolombelona amiko amin'io raharahanay io. Dia manasa anareo roa izany izay e. Izay fa mbola ho avy any ny invitation e. Izay izany ry Feno fa sao tonga ny fotoana vao tsy hita eo indray ny fofombadinareo a. Angaha efa zatra mametrapetraka toy izany hono izy io e. Eh, mametrapetraka mihitsy izy io. Tia vava lahy lesy. Lainga ny kamo izany ry Feno fa aza izay teny jereo no henoina fa io olona io tsy... Olona maninona indray. Nareo roa lahy reto koa. Eny e, vazivazy iray an-dalana fa tsisy atahorana izany fa efa milamina ny momba ny programa e. Dia avia soamatsara ny raharaha, tsy ho azo sampona. Eny ara dia atsangana ny vera ho amin'ny fihaonantsika efatra mianadahy koa e, sy ny fifankatiavantsika sa ahoana? Ary ho an'ny tokantrano voaorina rehetra e. Eny e, eo. Ody lesy ry Tovo a. Mandrosoa e! Ka manahoana lesy? Inona vaovao an'lah? Hay ve jery e! Mandrosoa lesy elah! Eh, mora hita kosa lesy le tranon'ny lako. Ka manahoana izato izy? Makamaka aina angaha izany sa? Makamaka aina e! Hay kosa. Avy nivavaka. Ka inona lesy ny vaovao? Hanatitra invitation sa? Ah, tsy izay fa mbola tsy vita lesy iny e. Tonga mba hiresadresaka amin'lah fotsiny aho. Eh, sady tsika roa lahy elaela tsy nitafatafa rery izay ko. Marina mihitsy lesy izany. Saika hiantso an'lah mihitsy aza ange aho io e. Ay kosa, tonga tsy nantsoina aho izany ko. Hum, ty aloha raiso ary... Ohatry, inona indray lesy ity? Io fa efa vonona eo e. Fanalana hetaheta kely fotsiny. Ny masaka lesy tsy misy a. Za mantsy avy nivavaka dia nisakafo atoandro tany amin-dry Feno vao nody aty. Ah, tsy maninona lesy fa za koa nefa avy nihinana. Eny lesy. Hanambady ialahy ty. Hanambady lesy. Taiza ity no mba nihaonanareo sy Irene iny e? Ka zay sy Irene anie lesy ka mpiara-miasa e. Mpiara-miasa? Angaha moa mbola tsy fantatr'ialahy? Aha. Efa ela lesy ny fankahalalahanay. Izy aloha zazavavy tsotra sady sariaka e. Hum. Mitovy amin'ny feno izany. Fa miresaka feno ihany lah fa ohatran'ny misy zavatra manitikitika ahy. Inona lty? Ary izay mihitsy izao no tena anton-diako aty amin'lah aty. Fa izy feno ary taiza koa no mba nahitan'lah azy e? Tany am-piangonana no fankahitanay. Hum, tany am-piangonana? Ee, tamin'ny andron'ny Paska lesy e. Zanaka diakona ao izy. Tamin'ny volana avril teo izany e? Tamin'ny volana avril. Ee, fa ahoana lty? Ka ohatra mitovy be amin'ny volana anie lty izy e, sa volana ihany iny fa manany ihany fotsiny lahy ty? Aa, tsy volana mihitsy iny fa hafa ka. Ka tena mitovy letsy a. Naseho an'lah mantsy le sarin'ny volana iny dia zay no tena nahagaga ahy. Eny e, mitovy ihany aloha izy roa. Zay anie no lazaiko tamin'lah hoe sahala mihitsy izy mirahavavy e. Ary samy kanto a. E, marina aloha izay. Ny fitovian-dry zareo mihitsy aza no tena nahasarika ahy avy hatrany tamin'ny feno. Tena nitsamboatra mihitsy anie ry ty aho tany am-piangonana nahatazana azy e. Toy ny nahita ny volana aho. Saingy le volana naseho an'lah tamin'ny sary lava volo be fotsiny fa le feno mitapa-bolo hatreo ambony soroka. Ee, zay fotsiny no tsy itovizany. Ka zay no nampihanana be an'omaly io. Tamintsika efatra mianadahy le nihaona teto iny de saika lasalasa mihitsy ary ny vavako le izy. Hitako saika hiteniteny foana mihitsy ialahy tamin'iny. Zay no nampitandremako hoe fa noverin'lah fahizany indray ary nanapahako haingana ny resaka teo iny. Ary sao dia mba mpihavana kosa lesy ry zareo? Efa mba nadihadian'lah ve sa? Aa, za kosa aloha mbola tsy nanadihady e. Ataoko ahoana moa ny fanontany an'i Feno hoe manana havana tovovavy atao hoe Volana ve nareo? Izy io mantsy tovovavy sendra hitako indray hariva dia nambabo ny foko. Mitovy be aminao sy ny sisa e. Eh, fa angaha kosa moa dia hitantara toy izany lah fa tsy ho hain'lah ve ny hitondra ny resaka e? Ary hono aloha izy, hmm? Efa nihaona tamin'ireo ray aman-dreniny ve lah izany na hoe ny fianakaviany? Tamin'ireo ray aman-dreniny? Mhm. Ee, efa tany an-tranony aho ka. Nisakafo tsindraindray ihany ary efa vita anie ny fisehoanay e. Ay kosa. Fa ry zareo mbola tsy nitantara tamiko ny lafim-pianakaviany. Sady natao tsotsotra lesy e. Natao tsotsotra ny fisehoana. Mhm. Izy mivady ray aman-dreny ihany dia za sy le Ramanana. Ray aman-dreny fantatro ao an-tanàna izay no tany. Fa na izany ary lesy ry Tovo tokony mba hanadihady ihany aloha ialahy raha mba hanambady izany e. Ny rainy izao no efa nanadihady ahy. Fony izahay tazany niaraka matetika. Sarotiny be Ravelonarivo rain'i Feno le ty e. Hitan'lah amin'izany hoe dekônina be mafana fo am-piangonana izany. Sady olona tsongon'olom-bolo eo amin'ny tanàna. Tsy tiany ny azy ny zavatra manala baraka azy e. Saingy i Feno no mbola mangataka andro hamitana fianarana fa tsy izaho mihitsy aloha. Izay no mahatonga anay hiandry aloha vao hanao ny raharaha. Ka ny ahy mantsy ny ahiako dia ny fanojoana tampoka. Hum. Zany dia tena aiza lesy misy hoe olona hitovy zany na bika na fijery. Eh, zay mihitsy aloha e. Eh, mitovy mihitsy hoa. Eh, ka izay fitovizana be amin'ny volana izay ve zany no itiavan'ny lahy ny feno e? Hum? Angamba. Ka maninona anefa? Ka maninona ahoana fa tsy fitiavana ny feno mivantana zany ny an'lah fa fitiavana ny volana ihany. Hum. Taratry ny endriny fotsiny feno Sady akaiky an'lah rahateo. Asa lesy e. Elah ty koa anie mahita ho lazaina foana e. Ka marina lesy zany ry Tovo a. Fa inona anefa no tsy niverenan'lah tany Antsirabe intsony e? Ko efa hoe tsy afaka aho fa tonga dia nalefan'ny tale tany Majunga zay. Ka maninona raha zao elah eto zao no makany? Ka zao aho efa nahita ny feno ka ho aiza tsony? Ampirafy amin'lah? Dia adino Ratovo tanteraka teo volana a. Zay angamba lesy ny lahatra. Fitia nofinofy. Tiako feno matoa hanambady azy. Izy ihany no anjarako e. Asa an'lah lesy moko. Sao tsy tena fitiavana mantsy fa tarany fotsiny ka hanahirana. Hum. Mampikorontana ny lohako be koa ialahy izany ka. Aleo an'izany resaka izany lesy. Tsy mampikorontana lesy fa mampieritreritra fotsiny e. Manadihady izay tena ao anatin'ny fon'lah marina. Ka ialahy ve moa mahalala izay ato am-poko sa izaho tompony e? Ha? Marina lesy izany, ary azafady lesy raha nahatezitra an'lah ny teniko teo. Inona moa no mampatezitra ahy amin'izany e? Resaka ny antsika. Zay mantsy hoako. Aleo lesy avadika ny tafa. Toa misy olona mandondona izany. Aoka hoe aloha jereko. Ho avy ô! Hay ve Tovo e! Mandrosoa re e! Eh? Vao saika hiantso anao mihitsy aho zao ko. Manahoana aloha Feno e? Manahoana Tovo? Saika avy nisakafo aho izao vao hoe handalo aty. Fa. Inona ny saika iantsoanao ahy? Hoe mba hiaraka amiko rahampitso maraina hiantsena raha tsy miasa e! Asabotsy mantsy rahampitso. Hiantsena? Hum, hiaraka hividy kiraro sy ravin-damba re e! Ho entiko amin'io raharahan'i Jery sy Irène io e! Hay ve e! Ka mbola malalaka tsara anie ny fotoana e! Amin'ny tapa-bolana ange le mariazy e! Nefa ny akanjo mbola ampanjairina ko. Ka dia tapa-bolana ve dia hanjaitra akanjo foana le olona ry Feno a! Fa heverinao fa ny akanjoko irery angaha no zairinao ka! Efa misy betsaka talohako mihitsy tao, be zaitra be mantsy izay mpanjaitra izay ko! Hum! Nareo vehivavy tony koa anie be pitsopitsony ery e! Indrindra anie rehefa hoe resaka fitafiana izany. Ka hono hoa? Amin'ny firy izany ianao no alaiko eto rahampitso? Any amin'ny amin'ny sivy any. Afaka ianao? Amin'ny sivy? Hum. Eny e, nahoana moa no tsy ho afaka? Tsy miasa rahampitso. Iza moa no mahitako? Sao tsy afaka hiaraka amin'ny olona be pitsopitsony ianao ko? Ha, zay ve dia hampatezitra anao indray e? Ianao ty koa olona mora tohina a! Fa ahoana hoa? Hmm? Nga tsy eo dada sy neny izay? I dada efa lasa nampiasana e. Nena no matory eo ambony eo fa manao tsy metimety e. Marary? Marary e! Mihetsika indray angamba ny aretim-poniko. Ohatray! Fa misy inona? Vao naray taratasy avy any amin-dry dadatoa Rasetarivo avy any Antsirabe any koa ry zareo e! Nga tsy loza e! Dadatoa Rasetarivo? Hum! Ilay rahalahin'i dada mipetraka any e! Tsy efa nolazaiko anao moa izay? Angamba fa tsy tadidiko. Angaha moa any Antsirabe ry dadatoa Rasetarivo no mipetraka? Efa hatramin'izay mihitsy. Hay! Izy mikarakara ny tanindrazana rehetra any e! Izy sy nenitoa Ranoro vadiny. Tsy niteraka mantsy ry zareo e! Hay zandrin'i dadanareo izany e? Zokiny ka! Ah! Nefa dia izy roalahy irery koa no zanak'i dadabe. Dia nahatonga taratasy hoe ahoana no. Hoe atao ihany hono ilay famadihana novolavolaina tamin'ny herintaona e! Efa saika hajanona mantsy ilay iziko. Famadihana? Ie, ho avy eto izy mivady amin'ny faran'ny volana izao hifandinika. Dada aloha tsy mazoto mihitsy e, hitanao ihany koa izy dia koniniko. Dadatoa no tsy mety fa tsy maintsy tanterahina hono ny hafatr'i dadabe fony fahaveloniko. Hafatr'i dadabe hoe ahoana? Hoe tsy maintsy fonosin-damba isaky ny telo taona izy raha maty. Hay ve? Dia any Antsirabe izany no atao ilay famadihana? Any no misy ny fasan-drazanako. Ka ataoko hilaza inona koa ty ianao hoe angaha tsy loza? Famadihana ve ho loza e? Ka vao naheno ny fasan-drazana tsy maintsy hisokatra neny dia valaketraka teo indray ko. Fa maninona e? Miverina any amin'ny vola ho lany sa? Izay vola ho lany ve ahoan'i dada sy neny inona e? Sady tsy misy vola miala paosy koa anie izany na ariary aza e! Efa misy fananana natokana ho laniana manokana mihitsy navelan'i dadabe natao ho famonosan-dambako. Hay kosa ve? Ka inona moa no mahaferinaina amin'izany raha izany? Le fasana ivoho mihitsy no tena tsy tantiny e! Satria tsy maintsy ho fonosin-damba koa le zandriko maty eo ko. Za, zandrinao maty? Ha! Angaha ianao fa manana zandry maty? Shh! Aza miteny mafy ianao sao henon'i Neny eo e! Tsy tiana ny miresadresaka an'izany. Izay no antony mbola tsy nitantarako anao hatramin'izay e! Nefa na ho ela na ho haingana moa tsy maintsy mbola ho fantatrao ihany ny tantarako. Fa hoe ahoana ry Feno a? Ianao koa izato manaitra a! Inona moa ny hahataitaitra anao an'izany e? Zava-marina sy misy ange izany e! Nefa dia tsy misy afa-tsy izay mirahavavy irery. Dia izaho sisako. Mirahavavy? Rahavavinao ilay izy izany? Rahavavy kambana amiko ilay izy e! Mitovy be amiko mihitsy. Ka, kambana? Dia mitovy? Eny hoa, f'inona no mahataitra an'i Tovo e? Ah, tsy izany fa tsy nampoiziko hoe... Eny e, dia dia efa maty izany io rahavavinao io? Maty tao anatin'ny fahatanorana izy e, indrisy. Satria vao 18 taona monja no nandao anay izy. Namela ratra be tao am-pon'i Neny ny namoizanay azy e. Izay mbola tsy sitrana mihitsy hatramin'izao ko. Efa ela angaha no. Telo taona lasa izay no nahafatesany. Telo taona? Raha tsy hadiso ahy, iza no anarany? Ivolana ny anarany. Ah, Ivolana? Ivolatsinana? Ie, fa ahoana no nahalalanao an'izany e? Ah, kisendrasendra tonga tato an-tsaiko fotsiny. Nieritreritra aho hoe ny anao fenomanana dia izy izany volatsinana. K'izay mihitsy no nanaovan'i Neny ny anarany amin'ny rahavavy kambana e! Maty izy, izao dia misy an'io famadihana io indray ko! Za koa aloha tsy dia mazoto amin'ilay izy mihitsy e! Fa maninona koa ary tsy ianao e? Toa ohatry ny mivembena! Fanina angaha ianao? Fa marary angaha aloha Tovo e? Aa! Tsy maninona ka. Mipetraha aloha mijaridina eo ianao e. Eh, ie. Seza ireo misiko. Eny e, hipetraka aho. Fa mba angalao rano mangatsiaka kely aloha azafady. Ndraso eo vetivety ary aho e. Hivolana. Ha! Tena izy ve? Rahavaviny feno? Kambana mitovy aminy? Amin'izay any Antsirabe? Efa maty? Olona efa maty ve no niseho tamiko? Tsia! Tsy mino an'izany aho. Aa, tsy izy angamba. Tsia ary e! Ah, eh, eh, misaotra anao. Ary sao dia mba miakatra kosa ary ny tosi-dranao ity e? Aa, nefa asa, tsy fantatro. Tokony mba hijery dokotera ihany ianao ko. Ie. Izay mihitsy angamba no atao ka. Misy ifandraisany amin'ny aretin-dohanao lava io koa angamba izany. Angamba? Mbola miverina foana koa moa ilay izy? Indraindray e. Aza mandrimandry manana aretina re ry Tovo a. Tsabo lalina tsara dia ny zoko. Ny olona mitsabo tsy tapaka aza mbola tsy mahita mangirana indraindray ko. Raha izay zandriko izay anie ry Tovo ka nampalahelo mihitsy e. Herinandro fotsiny narariany dia izay. Vita. Tsisy azo natao tsony ko. Zany ve? Hum, tena tsy fantatra mazava hoe inona no tena nahazo azy e. Saiky lasa adala mihitsy anie Neny e. Na za koa aza ko. Tena nalahelo mafy mihitsy. Toy ny banga izany ny fiainako e. Nefa atao ahoana moa ko. Tena mampalahelo tokoa izany. Vola be ny lanin'i Dada sy Neny e, tamin'izy narary herinandro izay. Raha azo novidiana ny aina dia novidian'i Dada mihitsy ka! Izany vatana asiana azy izany an! Vita sokitra tsara tarehy be mihitsy, sady misy fitaratra. Izay sisa no azony nataoko. Hay! Ie! Na izany na tsy izany, ny efa maty tsy hiverina intsony e! Fahatsiarovana ny sisa. Ee, fahatsiarovana marina sisa. Hum. Aleo handeha ry Feno a. Efa nahazo aina tsara izany ianao? Ie. Sao mbola fanina eny an-dalana eny ko. Aa. Marina e. Maninona aloha raha mijanona ka? Aa oa. Aleo handeha fa efa tsy maninona. Za tsy afa-miala eto amin'i Neny fa raha tsy izany nateriko mihitsy ianao ko. Tsy maninona fa i Neny azy ity tsy salama ko. Zay fa lasa ah. Rahampitso amin'ny sivy izany a. Eny e, miandry anao ato an-trano aho e. Inona re ny tsara e? Nœud fotsy sa nœud gris foncé? Le costard anaovana koa mantsy gris. Sa atao nœud gris fotsiny rangaha fa fotsy ny lobaka? Hum, aleo angaha aloha anontaniako i Reine vao mividy aho. Izay tiany no vidiako. Sady za koa tsy dia mahalala e. Ohatray. Ary tovo ty miantso aty. Allô? Eh, manaona ry se? Eh, ahoana inona ny vaovao? Hein? Fa misy inona? Ndry. Se koa toa manaitrako. Zao ve? Ay. Eny ary, ho avy eo aho. Miantso aho mitovy fa tsy mifoha. Sady misy zava-dehibe ho lazainy ahy koa. Zavatra inona indray ary izany? Toa ohatran'ny hafahafa be izy niteny tao anaty telefaonina teo. Maninona ary Tovo? Ah, aleo aloha andeha hamonjy azy any e. Efa nirava ny asa ihany koa. Ah, fa misy inona lesy a? Tena taitra mihitsy a. Tsy en forme lesy a. Ah, fa ahoana? Mbola le marary arendoha lava nitenen'ny lahy ihany ve sa Mifanina foana aho. Ka maninona no tsy mandeha manatona dokotera ary e? Eny e, ho any mihitsy aho ka. Efa niteny an'izany koa Feno. Fa zao no nampitsoko an'lah. Hum. Petraha aloha elah. Fa angaha lah maika? Ah, za aloha tsy dia maika e. Petraha ary aloha fa misy zavatra ho resahako an'lah. Eny ary e. Tany amin'ny feno aho ankeo lesy e. Hum. Tsy salama hono reniny. Tsy salama? Ee. Ny antony dia... Hay, fa nisy rahavaviny feno efa maty hono. Rahavavin'i Feno efa maty? Eny hoa. Henoy aho fa toy izao ny resaka nifanaovanay tao. Mino an'lah ry aho. Dia izay sy izay lesy izany ny resaka nifanaovanay tao a. Ka ahoana ny eritreritr'lah aloha momba an'izany e? Le volana ve, le hitan'lah ve izany io sa. Raha ny fitantarany sy ny zava-misy aloha dia izao, izy roa mitovy be dia be. Izany hoe misy itovizany be dia be izy roa e. Nefa betsaka ny fandrifian-javatra sy ny zavatra tsy mitombina ka tsy inoako. Ohatra hoe inona izany io? Hazavao tsara fa tsy azoko ilay tian'ilay ho tenenina. Ny iray olona efa maty, ny iray olona mbola velona. Io ilay hitako. O ry Tovo a! Ka sao dia mba matotoa any kosa na ny lohany? Hum, aza mirediredy eo lesy a! Tsy mino an'izany zavatra izany aho. Hum, betsaka anie ny zavatra efa hitako nefa tsy mampino e! Eny e! Ka ny ahy ny zavatra lojika ihany no fantatro. Olombelona nofo sy rà no hitako sy miresaka amiko. Nandroso ranom-boankazo fanalana hetaheta mantsy izy sy ny sisa e! Tsy izany rehetra izany no midika inona e! Raha tena nihatra tamin'lah marina le zavatra. Fa tsy matoky ahy ve elah aloha e? Nahoana moa lesy no tsy hatoky an'lah? Ka efa iny nasehoko an'lah iny ny sary porofo, izay mbola voatahiriko ihany hatramin'izao. Eny e, fa ny tantaran'lah fotsiny kosa no mampieritreritra ahy sy misy zavatra tsy mazava. Toy ny inona ohatra? Diniho tsara anie e. Voalohany vao nahita azy aloha lah dia lazain'lah fa toy ny tsy mandeha tany ny tongony. Eny e, toy ny mihevaheva aloha ny fijeriko azy. Ny andro koa efa maizimaizina. Fa efa fandehany mihitsy anie ilay izy e. Ankoatran'izay, tonga tao an-trano ny lahy. Mamanala be tao an-trano. Ie. Ny tanany nandray ny tanan'ny lahy koa mamanala be hozy elah. Eny hoa. Ny andro mangatsiaka ko. Tao anatin'ilay trano mangatsiaka ko tsy tsy hangatsiaka ve amin'lah? Eh, nefa tadidio tsara fa tsy ririnina tamin'io fotoana io fa fahavaratra. Eh. Eh, manaraka izany, inona no tsy nampidirany an'lah tao amin'ny efitrano fandriany? Ohatray. Eh, Zonenely ity izany e. Efitrano fandriana io. Izy zazavavy irery no tao. Eh, ka sao dia nisy zavatra tsy tiany naseho an'lah na tsy tiany ho hitan'lah kosa ary tao. Hum. Zavatra inona? Asa. Inona no tian'lah hahatongavana e? Zao lesy ry toa. Hum. Za mino fa i Volana rahavaviny feno hitan'lah tany Antsirabe io. Ary ny havelo no niseho tamin'lah. Ataoko hoe adala ialahy ry Jery ka ho tezitra. Nahoana no ataon'lah hoe adala e? Ka olona toa an'lah zao ve lesy no tokony ho hino an'izany zavatra izany a? Satria efa betsaka no hitako sy efa nahampiaiky ahy fa tsy nino toa an'lah zany koa ny aho taloha. Humm, sarotra amiko ny hanao hoe avelo no manome an'ireny sary ireny lesy e. Humm, eny e, tsy manome tsiny an'lah fa ny hevitr'ialahy zany dia hoe ahoana? Hoe olona sendra mitovy fotsiny angamba? Hatramin'ny endrika sy ny tantara sy ny toerana ve? Eny hoa. Betsaka no mitovy. Fifandrifian-javatra, na raha tsy izany dia i Volana rahavaviny feno ihany io fa tsy maty izy fa velona any ihany e! Elah indray izao no ataoko hoe adala ka mety ho sosotra angamba lah. Maninona ary? Ny havany no efa nilaza fa maty izy. Inona moa ny antony handaingany amin'lah na hamoronana loza amin'izany? Asa? Aiza moa no ahalalako izay tsiambaratelon'ny fianakaviany any? Ka nahoana moa no izao vao hoe lazain'i Feno ny fisian'izany ka? Araka ny efa teniny tamin'lako, tsy navelan'ireny ho resadresahana. Tantara tiany hivalona ilay izy ka inona indray re? Ah, tena tsy mazava mihitsy ity. Ka tsy hitako mihitsy anie izay tokony hirarian'ny loza an'ireny ny havany ho faty e. Ny eritreritr'ialahy lesy no efa lasa loatra. Fa tiako koa ny henoy. Hum? Hamadika an'i Dadabe any Feno, any Antsirabe. Eh? Moa ve ialahy fa mba nanontany hoe aiza ho aiza ao Antsirabe ilay fasan-drazan-dry zareo? Ary amin'ilay toerana nandehanan'ilahy ve sa any an-kafa? Izay indray aloha no tsy nanontaniako. Any amin'ilay toerana nandehanako anie tsy fasana fa trano e. Trano? Misy lakozia? Hum, asa, asa fa tsy nisava aloha aho. Misy varavarana, misy varavarankely tohatra. Dia tsy hisy kosa ve amin'lah? Ary inona ity mampihanana an'lah sy mampivandravandra an'lah mandinika io e? Izay tokoa aloha vao mitamberina ato an-tsaiko. N'inona mitamberina ao an-tsain'lah? Ny mahafahafa an'ilay trano. Eh, fa maninona ary ilay trano e? Mba tantarao kely hoe. Toa tsy misy varavarankely na iray aza. Ary ny varavarana? Ny varavarana tokana ihany, le vao miditra. Inona tsara hoy lesy ry Tovo? Inona ahoana? Varavaran-kazo sa fitaratra sa inona? Hazo? Ah. Ah. To asa fa toa tsy tadidiko. Sao dia mba varavaram-bato lesy izany e. Izany ve sa tsy izany e? Tadidio tsara fa aza ilaozan'lah mandinika fotsiny gagagaga eo lah. Vato angamba. Ny vato? To, toa ohatran'ny vato tokoa. Satria vato sy biriky daholo ny rafitry ny trano. Ee, izay no mahagaga ahy vao nahita an'ilay izy. Mazava lesy izany ry Tovo a. Ka inona ara no eritreritr'ialahy amin'izany? Tsy misy varavarankely ilay trano. Fonja aza mbola misy hirika kely na bara vy hitazanan'ny mpigadra. Humm, tsy fantatro. Amiko lesy dia fasana io fa tsy trano a! Ary fasana ilevenan'ny volana sy le dadabeany. Mbola manamafy sy manaporofo izany ireo voninkazo be dia be mitandahatra hitan'lah tao anatiny. Ny seza sy ny latabatra mety natao hiandrasam-paty angambany. Zany ve? Zany e! Na inona lazain'lah na inona dia zay. Ka dia ilay volana rahavavin'i Feno efa maty ihany izany io hitako io? Izy mihitsy lesy io ry Tovo a! Anontanio sy fotory tsara anie e! Fa maninona moa raha andao hiverina any vetivety tsika sy ialahy mba hampazava an'ity raharaha ity e? Ho any Antsirabe ve? Ah ah! Fa ahoana e? Matahotra ve lah? Ah ah oa! Amin'izay hitan'lah tsara ny marina. Inona moa no atahorako? Tsy te ho any fotsiny aho. Tsy te ho any lah fa maninona? Tsy te hahita ny volana? Tsy te hihaona aminy intsony aho. Efa tsy niverina hatramin'izay aho. Eny e, ka fanambadiana tsy raikitra taminareo ve moa haratsy fihavanana? Sa matahotra izao Ratoverimanana sao mahita azy ka malahelo indray dia voatazona any? Hijanona any sa. Fa inona aloha no tena nanilahany izany e? An? Tsy ialahy ihany ve no nilaza fa le volana efa maty io ka hijanona ho faty hiaraka aminy any aho? Zay mihitsy aloha ny fahalalako e! Fa ialahy anao sa raha tsy resy lahatra dia zay no ataoko hoe andao ary ary hiverina any. Aa! Aleo any izany fa manakorontana ny lohako lisy e! Manampy trotraka ihany koa ny aretina an-dohako mahazo ahy izany. Na le sary aza hopotehako hodorako. Asa aloha lesy e! Elah ihany io ka elah no mahita izay ataon'lah. Miala tsiny aho raha nanafotoana an'lah ny teniko teo e. Eritreritra mandeha ihany lesy ny anah iny e. Tsy tia azy intsony aho. I Feno no tiako. Raha mbola tia azy aho efa niverina tany. Marina re izany ry Toa. Fitiavana io. Safidy. Fa ty indray moa misy resaka hafa. Dia arahabaina, dia mahareta hatramin'ny farany ry se a! Arahin-jazalahy sy vavy. Eh, dia misaotra lesy ry Tovo dia manaraha koa ny dianay Misaotra haingana. betsaka ry izy roa a! Tsy misy fisaorana fa mirary tokantrano sambatra ry Renina a! Misaotra ry reto a! Misaotra e! Oh, ry Tovo, fa maninona ise no tsy mba mandihy mihitsy ary aiza feno e? Tsy afaka izy fa tsy salama ny reniny. Ka mitsangàna lesy mandihy a! Ny re mandeha niaraka tamin'ny renina fotsiny ve lesy ialahy nandihy dia izay? Jereo fa be sipa be dia be ireo dia tsy handihy mihitsy ialahy. Ka moa lesy e! Fa misy inona lesy ry Tovo sa tsy en forme lahy? Ah! Fa inona ary ity? Mandinika ny fihetsik'ialahy foana mantsy teo. Misy zavatra hafahafa mihitsy ao e! Hatramin'ny oviana indray ity ohatran'ny mifanafin-javatra ity ary? Tsy misy n'inon'inona hoa fa ialako nofy ratsy fotsiny. Nofy ratsy? Nanonofy niverina tany Antsirabe alina. Tany amin'ilay fasana ve? Ee. Dia ahoana ity ry Tovo? Aa, nanonofy aho hoe hoa natao mariazy fotsiny izay sy volana e. Tany dia izay ihany. Mariazinareo sy Feno angaha mba no mety ho azon'ny lahy nofy fa tsy hoe mariazinareo sy volana kosako. Za koa nge mba nieritreritra an'izany ihany e. Ka inona indray no mahalasa saina be an'lah amin'izany e? Hum? Tsy tiako fotsiny le nofy e. Tsy azoko mihitsy fa maninona ity ry Tovo? Hum, tsy tiako fotsiny hoa. Aleo zany hoa fa andao rangaha handihy dia aleo manala azy fotsiny fa tsy. Andao ary e. Allo Tovo? Ie, manahoana Feno? Manahoana? Ahoana e? Inona ny vaovao no miantso aty am-piasana? Aa, tsy misy vaovao ratsy akory ka! Fa ry dadatoa Rasetarivo mivady no tonga ao. Tonga omaly e! Hay e! Hum, hisy fivoriam-pianakaviana amin'ny lahady izao ao aminay. Dia nasain-dry dada hilazana ianao hanatrika eo ko! Sady hifankahalala amin-dry dadatoa e! Hay ve e! Eny e! Voaray izany fa ho avy aho. Avy mivavaka izany dia misakafo atoandro aty aminay ianao an! Eny e! Amin'ny roa ny fivoriana no manomboka. Eny hoa! Izay ary fa dia mandra-peo ny feno. Mandra-pihaona? Ah, eny ary e! Fa dia misaotra an'i Se tonga nanatrika an'izao fivoriana izao. Eny tompoko. Ka angamba ho atomboka amin'ny fifankahalalana angamba aloha ny resaka e. Eh, marina tokoa Ka izany. eh, zato manatrika zato izao no ingahy Rasetrarivo. Rahalahiko izy izany, ay io. Dadatoan'i Feno izany izy e. Mm. Dia zato kosa no ramatoa Ranoro vadiny. Ee, izany vadiny. Ee, dia izy mivady ireo moa izany samy mipetraka any Antsirabe any amin'ilay tanindrazana ihany. Ampiro. Mm. Dia izy kosa moa izany ry izy mivady no hitovy na i Ratovoherimanana Jean. Fofombadiny feno izy izany. Le efa vita fisehoana nolazaiko anareo iny e. Eny ary dia faly mahalala anareo aho tompoko. Ie, izay koa ho faly mahafantatra anao anaka ary tena zava-dehibe izany. Ary mirary mba hahavitan'ny raharahanareo haingana dia haingana. Ny ahy manko dia izay ihany e. Ka rehefa mazoto dia tanterao faingana fa ny andraso andraso no mahela zavatra ary ny ela maharay roa anaka. Tena marina izany tompoko. Ka izay mivady dia mankasitraka mankatelina e. Aiza indray no hahita tovolahy toy izao sady tavy ny volony e, dray. Izany mihitsy e. Aiza indray ry dadatoa. Be dia be anie ny tovolahy tsara e. Eny, betsaka fa ise izao no nofidiniko. Aiza kosa e. Ka izany e, maro ny sakaiza fa iray ihany no lasa taolan-tehezana ary ny fanahy koa no maha olona anaka. Eny e, izany io ihany fa aleo angamba aloha tohizana ny resaka e. Ka tsara angamba raha raisin'ny zandriko amin'izay ny fitenenana aloha sa ahoana? Eny ary e, tsy maninona e. Ka raha ny avy amin'ny fianakavian'ny rain'i Feno dia tena vitsy dia vitsy aloha e. Azon'i se izany e. Izahay mirahalahy dia izahay mirahalahy irery ihany no iray tampo. Izahay mivady indray dia tsy mba niteraka akory. Manantena anareo taranaka fara aman-dimby avy amin-dRavelo mba hamolavola ny taolam-balo any aoriana any e. Izany tokoa anaka. Manantena anareo koa mba hitsiditsidika ny tanindrazana re e! Eh, eny re tompoko. Ary dia misaotra anareo rehetra ny amin'izany teny izany. Teny feno fitiavana sy fankasitrahana be dia be. Eh, za moa tsy dia mba mahay miteny loatra e. Ny momba ahy indray aloha dia izao e. Ah, vato boribory, tsy ary ambony, tsy ary ambany, eh, tsy dada, tsy neny intsony e. Ianareo izao no solon-dray aman-dreny, tsy afaka hihambo harena sy voninahitra ihany koa fa izao tsotsotra izao e! Nefa dia tianareo sy nankasitrahanareo ihany. Raha ny momba ny fanatanterahana ny raharahanay indray dia i Feno no mbola mangataka andro amin'ny tany fianarana kely aloha. Ka ny momba an'izay indrindra koa izao ange no noeritreretiko anaka e. Izany hoe rehefa nifandinika teto mantsy izahay mivady dia tsara angamba raha tsy angatahana andro ela loatra ny raharahanareo ko. Ny antony mantsy dia misy ilay fitenenana izay manao hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka e. Ary vidian-kaja vidiam-boninahitra fa Voninahitra efa atsobika tsy atao am-patambary ka raha ny eritreritra mihitsy izao dia ho tanterahana alohan'io famadihana io ilay izy ka asa ahoana ny hevitrao anaka? Eny e, fa raha ny avy amiko aloha tsisy olana ry izy mianakavy a! Fa i Feno no tsy fantatro. Aa ry dada, aleo aorian'ny famadihana mihitsy aloha ny raharahanay ka! Mba miangavy anao re e! Zava-dehibe amiko ange io dingana tsy maintsy tratrariko amin'ity taona ity io e! Ny famadihana koa no efa voavolavola talohako. Marina mihitsy aloha izany anao izany ry Feno satria io efa andro voatonona tsy azo tohaina intsony sady manahirana koa ny anaka ny hanendrika bitro roa izany Ravelo a! Manahirana izany e! Eka, tsy olana amiko aloha izany e, fa ze eran'izy roa ihany ko. Rehefa ho atao voahenjika foana io e! Asa. Aleo izay ry dada, mba miangavy moa e! Fa rehefa izay ve ny tian'i Ravelo dia aleo hijanona amin'izay fa ity famadihana tanterahana. Asako. Eny ary e, rehefa izay no tianao anakako. Azafady re ry dada, fanadinana atrehako farany anie io e! Mba ilaiko ho an'ny hoaviko ihany koa io ko. Eny ary re leretsy fa dia ajanony kely aloha izany resaka momba ny raharaham-panambadiana izany fa aleo izany hifototra momba ny resaka famonosan-dambo tsika raha izany ko. Fa azafady raha tsy mahadiso ry izy mianakavy a. Mba fitiavana te halala ihany ny ahy, hono hoa. Rahoviana moa ilay famadihana izany no atao? Aa ka hiditra amin'izay indrindra tsika izao anaka. Amin'ny faha 21 ny volana oktobra ilay izy no atao ka. Ay! Ah, ka tsy aleo aloha angaha handeha hikarakara kafe ho antsika? Mipetraha ianao ry Neny a! Fa Avy aloha ahoana e? ataoko izany e! Finina tokoa, feno eko ianao indray ary no hitsangana hanao an'izany fa aleo ataon'i Feno e! Mipetraha ianao Ramatoa Rasoa fa ny resaka anie vao manomboka mbola tsy vita akory e! Eny ary e! Ento ary ny resakareo e. Ka izay voalazako izay ry se ry Tovo a. Ka amin'ny faha-21 ny volana oktobra hoa no atao ilay famonosan-damba any aminay. Any Antsirabe io an. Dia any no atao ny tantana rehetra. I tompokolahy rainay i Raivahatrarivo, Raibenifeno no fonosin-damba amin'io andro io anaka, sy ilay rahavavy nikambana amin'i Feno, i tompokovavy Volana izany. Ka azafady aloha e, andraso kely kosa aloha Raseta a. Ie, ahoana nefa izay e? Misy resaka sasany mantsy izay mbola tsy fantatr'i Tovo mihitsy sy tsy mbola nampahafantarina azy ka io noho ny antony maromaro e. Ka tonga angamba ny fotoana tokony hoe hampahalalana an'izany izao. Izao e, misy zandriny feno izay ry se a. Na rahavavy nikambana aminy angamba marimarina kokoa e. Tsy nety izy io. Telo taona lasa izay. I Volana no anarany. Milevina miaraka amin'ny raibeny eo izy ary tsy maintsy ho fonosan-damba miaraka amin'io andro io izy e. Izany hoe izy mianaka izany, satria hisokatra rahateo moa izany ny fasany. Ah, hay ve? Eh, ka miala tsiny aloha raha ohatran'ny hoe tsy niresahana hatramin'izay tamin'ny seza e. Tsy dia tatin-dRasoa loatra mantsy ny miresadresaka momba azy e. Eny e, azoko tsara. Tsy dia misy tsiny, tsy dia misy tsiny loatra akory ry dada. Ka izao e, ny momba an'ireo olona ho asaina sy ilazana izany, ankoatr'ireo fianakavian'i Dada Ravahatrarivo sy Neny Rahomba, dia izay fianakavian-dRamatoa Rasoa reninareo avy aty Antananarivo sy izay fianakavian'i Sery Tovo a! Ianareo no mahalala an'izany. Ny tany ama-monina moa izany sy ny fiangonana dia anjaran-dRavelo mivady kosa no mandinika an'izany. Fa mba mila atao lisitra kely daholo angamba ireo e! Dia akiniko amin'ny Tovo sy Feno ny fanaovana an'izany sy ny fikarakarana ny inona moa ity izy taratasy fanasana e! Invitation e! Ie, izay indrindra e! Dia ahoana moa izany ireo olona any an-tanàna ka? Aa, ny any an-tanàna indray dia izay olona azo ilazana vava dia ilazana e! Izay tokony omena taratasy dia omena. Izany hoe tokony hanao lisitra ihany koa izany tsika sy ianao ange raha izany e! Hanao lisitra isika e! Ahitana ny tena isan'ny olona sy ny taratasy tokony hatonta e! Dia maka azy any amin'ny Tovo sy Feno tsika avy eo, fenointsika any sy hozaraina amin'ireo olona izay tokony homena azy re ireo olona. Fa mety vitsivitsy ihany aloha fa tsy dia hoe betsaka ohatry ny aty no omena taratasy e! Aa tsy dia betsaka ka! Toy ny ben'ny tanàna izao dia ny lehiben'ny fokontany, dia ireo komity ohatra, ny mpampianatra sy ny dokotera ary ny rasazy e! Ny fokonolona ao an-tanàna iray manontolo aloha dia Efa tsy afa-miala Ravelo a! Iny manodidina an'Antanandolo rehetra iny, hatreny Soamanandaza, Andranohira sy ny ao Avinanikarena re e! Ee, eny e! Ka nareo moa no mahalala an'izay tokony hilazana mba tsy hahafa-baraka antsika e! Sady efa hafatr'i Dada rahateo koa moa ilay izy ka tsy hitako firy izay holazainy. Fa zao ahy aloha e! Eo amin'ny omby izao saika hoe omby firy aloha no kasaina ho vonoina hozy nareo ka? An? Omby telo aloha no eritreretiko hatramin'izao ka. Asa raha ho ampy izany? Omby telo? He, zany aza ahiko tsy ho ampy mihitsy ko. Zany hoe tsisy kisoa zany? Dai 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 dai, hay tokoa moa tsy fantatr'i se, mifady kisoa zahay aty ry se a! I dada moa no tena mifady e, mifady kisoa daholo ny olona any. Hay ve? Fa hono hoa? Aiza ho aiza ao Antsirabe tokoa moa no tena misy an'le fasan-drazana? Za mantsy mpakany indraindray teo aloha teo. Ay, fa angaha niasa tany se sa? Ee, niasa namita iraka tany aho teo aloha. Tamin'le patron-ko taloha e. Ay ve? Ka izao ka, vao tonga eo an-tampon-tanànan'i Vinanikareny se a, dia mitsofoka miankandrefana kely any, dia ao aloha ao no misy anay, ao amin'ilay tanàna atao hoe Masindray ry se a. Miankandrefana lava any ihany dia tonga any amin'ilay atao hoe Atanandolo. Dia ao no misy ny fasan-drazana e. Atanandolo? Izeny e, Atanandolo. Somary eo amin'ny folo kilometatra miala eo aminay eo Masindray no misy azy e. Be dia be ny lalana sy sampanana mitsofoka miankandrefana any fa tsy misy tsy mahalala raha vao manontany se e. Sady lalana efa tena vita tsara mihitsy izy amin'izao fotoana izao fa hafa ny taloha a! Taloha mantsy fotaka mandrevo be ny mankany raha vao fahavaratra, tena tsy lasa mihitsy. Tena any amin'ilay toerana nalehako mihitsy ve? Hum, toa tena any mihitsy izy izany. Ny fasana izao no tsy maintsy amboarina, diovina tsara koa aloha alohan'izany famonosan-damba izany e! Eny e, nijerijery matetika tany ihany aho teo aloha fa hatramin'ny tsy nahasalama an'i Ranoro anie no nolazaiko anareo tao anaty taratasy iny aho izao no tsy afaka nihelina teny intsony e! Ka ahiko efa tena lava be izay ny bozaka ao an-tokotanim-pasanao izao na na dia tsy hitako aza. Ie, tsy maintsy manakarama ankizy lahy eny an-toerana eny ihany aloha tsika izao hanadio azy mihitsy ka. Aa, raha izay eny an-toerana eny indray aloha tsy hahita olona eo ianao akory. Ohatray. Fantatro ihany ny tsaho mihelina eo momba an'io fasana io ko. Ah, ah, tsaho? Tsaho inona izany ry dadatoa? Eny hoa, tsaho e, matahotra ny olona e. Mampime ihany e, mime ihany efa tsy. Matahotra inona? Angaha tsy raharaha re anaka? Misy milaza fa manangatra hono ny toerana e, hoe misy matotoa miseho sy ny sisa sy ny sisa e. Ie, maheno mihira hono ny olona rehefa takariva iny indraindray dia mahare mitomany ihany koa e. Hi. Ohatray, fa hay ve misy an'izany koa e? Hum. Izao no izy e, raha ny tena marina dia masiaka i Dada fahavelony e. Tsy tiany ny manotanota fady sy ny toetra tsy mendrika rehetra eny isan-karazany ka raha vao olona manao vinany na zavatra tsy mety, tsy sahy manatona eny, ary fantatry ny manodidina eny tsara izany tantara izany ka! Hein! Fa maninona raha olona manao zavatra tsy mety ny manatona eny ry dadatoa? Ohatry ny hoe tsy maintsy misy zavatra mahazo iny olona iny na loza tampoka mihatra aminy ko! Hay ve e! Ie! Izay indray za vao nahalala an'izany ko! Misy koa nefa aloha raha hoe olona tiany ka mangataka tsodrano eny dia hoe misy fahasoavana tadiaviny izany e, dia azony koa hono fa asa aloha e! Gaga indray aho amin'izany ko! F'ity aloha ny kafe fa vita e! Io ny siramamy sy ronono, ireo koa ny mofo e! Oadray! Misaotra retsy a! Fantatro ndry tsara ilay tena hahombiazan'i dadatoa izany ke! Samia mandray ary e! Samia mandray eo! Io re ataovy Ranoro a! Ay, misaotra fa sahirana nareo ko! Ie! Inona no mahasahirana? Io ny mofo mamy ry Tovo a! Eh, eh, misaotra. Ma, manangatra. Misy matotoa. Hivolana. Ha! Dia hivolana tokoa ve? Andriamanitro ô! Tena hafahafa izany. Ah, raha izany fasana izany aloha no lazaiko an'i se a, ohatry ny tsy fasana fa mitovy amin'ny trano mihitsy izany ry Tovo a. Ee, hafa kely tsy misy mitovy aminy kosa aloha fa izy dia miavaka mihitsy e. Mhm. Ka i Dada Ravahatrarivo mihitsy no nandrafitra azy fahavelony. Na ny ivelany na ny atiny biriky sy vato atoriana hipetrahana malalaka be toy ny trano a! Ny simenitra malama mena mena he! Ah! Tovo! Fa maninona ianao e? Jereo fa ohatran'ny marary anie Tovo ry reto e! Ndry! Eny hoa! Fa maninona tokoa se ry Tovo a? Tovo a! Tovo a! Fa maninona se? Oay tena mitambotsitra ilay zanak'olona. Ao aloha e, ao aloha e, anesory kely aloha ny akanjony ry Feno fa sao dia mafana be izy e. Ao aloha asory e. Angalao rano mangatsiaka haingana aloha ry reto a. Haingana e. Tsy hitako intsony izay vonjena ka. Ampio ary ry reto a. Ao. Tovo a. Maninona re ianao Ao, e? lemo aloha ny lohany e, lemo haingana aloha. Tovo. Ao. Tovo. Io fa io fa miratra ny masony ka. Io. Fa Fa naninona aho? Naninona aho? Tovo a! Fa naninona ianao e? Fa naninona aho ry Feno a? Safotra tsy nahatsiaro tena ianao teo ko. Safotra? Hum. Izany ve? Izay mihitsy. Fa efa tsy maninona ve aloha ise e? Ary angaha efa mpanao an'izany izy io ry an sa maninona? Manana aretina fanimpanina sy marary an-doha izy io e. Fa mbola tsy torana toy izao kosa aloha e. Ka tsaboy tsara izany aretinao izany anaka fa ratsy be nge izany e. Eny hoa, tena manahirana. Ary sao dia mba ny tosi-drà kosa ary no misondrotra e an? Eny hoa, sao dia izany ka. Eny, eny angamba. Aa, tsy dia fantatro loatra. Ty ary sotroy e. Aiza. Ka manahoana? Efa tsy maninona? Tsy maninona ka. Zay ihany. Hay, tena efa manahirana. Eny ary re, rehefa tsy maninona se dia aleo ho faranantsika amin'izay aloha ny resaka ry olona. Tovo. Ohatray, jery. Ary tena variana be tsy mahita mihitsy ianao izany, andeha ho aiza izany? Ka ho any aminareo mihitsy no anton-diako hanatitra invitation. Ay kosa, tonga dia omeo ahy eto izany fa sy iny indray ve no andehanana any an-trano any e? Ka sao tsy mety satria misy an'ireo ray aman-dreny se ihany koa ne. Sao dia tokony mba ho any an-trano ihany aho ko. Ah, tsy maninona fa tonga dia omeo ahy eto e. Ay, iny ary e. Amin'ny faha 21 ny volana oktobra ilay izy a. Dia any Antsirabe. Dia ahoana lesy izany ry Tovo? Any Antsirabe aiza ho aiza moa izy ity? Any andrefan'ny Vinaninkarena e! Tena any amin'ilay toerana nalehako mihitsy ry ty e! Tena marina ve lesy izany ry Tovo? Ee, nivory izahay tamin'ny lahady. Tonga ao ry dadatoan'i Feno, ilay dadatoan'i Feno avy any Antsirabe iny. Dia nifandinika momba an'ilay famadihana natao tao. Dia ahoana ry Tiana? Hum. Teo vao nohazavaina tamiko daholo ny resaka rehetra e. Resaka inona izany ry Tovo? Henoin'lah tsara fa toy izao ny dinika tao. Hum. Zay anie le efa nolazaiko an'lah e. Nefa n'inon'inona filazan'lah dia tsy mino aho fa hoe avelo ny resaka tamiko e. Hum. Tsy mino ny asa maizina koa izany lah raha jereko tsara. Zany indray le resaka hafa. Mitovy daholo lesy izany a. Samy zavatra tsy hita maso nefa inoana. Fa nga lah mieritreritra hoe mahita fanahy hita maso izany? Na fanahy tsara toy ny fanahin'Andriamanitra Ray na ny anjely, na fanahy ratsy toy ny fanahin'i Satana na ireo devoly, na koa hoe fanahin'ireo olona efa maty. Nefa misy izy araka ny araka ny finoantsika rehefa miseho. Ny fanahy ilay izy tsy mba maty a. Ny vatana sy nofo no maty, mody vovoka. Hitory teny ve no ataon'lah sa lasa pasitera koa elah? Tsy mitory teny amin'lah fa manazava ny zava-misy fotsiny e. Mandreraka be mihitsy. Ny vatan'ny volana no maty sy lo ary lasa vovoka fa ny fanahiny tsy maty ary io fanahiny io dia niseho tamin'lah. Dia izay ilay ataon'ny olona hoe avelona maha tontolo izy e. Ah n'inona hiseho amiko koa ny fanahiny fa tsy efa lasa any an-danitra ve sa. Fa elah ve no mandahatra sa mahita izay any ambadika any e? Fa tsy elah koa? Ee! Ka tsy tokony hino an'izany aho. Ah, izao fotsiny lazaiko an'lah. Na hino elah na tsy hino tsy vao elah rery fa efa betsaka ary imbetsaka no efa nisy fisehon-javatra toy izao. Be dia be mihitsy. Ah, velona aloha no miseho isika Malagasy. Fanahy ireny e! Ary fanahy mivezivezy sy miseho noho ny antony tsy fantatra. Ary tadidio koa fa azo antsoina anie ny fanahy e! Afaka maneho koa izy. Fa sarotra be amiko ny handresy lahatra an'lah. Izany hoe ny ataoko hoe andao hiverina any tsika ahitana ny marina. Ah, tsy hiverina any izany ary ity. Nefa dia tsy maintsy ho any ihany ialahy amin'io famadihana io. Eny e. Ho lava lesy ny resaka raha hifandahatra momba an'izany eto ampovoan'arabe eto tsika fa ialahy koa angamba mbola mety maimaika. Eh, maimaika ihany satria mbola hizara an'ireto invitation ireto koa aho zao. Amin'ny manaraka e, misaotra fa voaray ireto taratasy ireto. Eny lesy e, fa zao. Indray ianareo mivady dia indray an'ireo ray aman-drenin'lah. Zay ary fa dia mampamangy any amin'ny renina any e. Misaotra lesy dia mampamangy any amin'ny feno mianakavy any e. Inona mihitsy ary no tena marina? Olon-kafa sa ilay rahavavin'i Feno? Ny fanahin'i Volana marina ve no matotoa sa i Volana mbola velona no miseho amiko? Ah, toa sarotra amiko ny hino fa Efa maty tokoa Volana. Ny fanahiny, ny fanahiny niseho tamiko ve? Aa! Avelao hijanona any rangahy fa mampiasa saina be loatra koa izany. Ny fanahiny na velona na inona, zavatra efa lasa izany e. Izay atontosan'ny raharahanay sy Feno izao no heverina. Ody ry Feno a! Feno a! Ndry! Ary tsy misy olona ve ato izany nefa ny trano mivoha? Hum! Tsy misy mamaly mihitsy. Aleo rangahy tonga dia hiditra. Ary tsy ato amin'ny efitra fandraisam-bahiny. Any an-dakozia angamba. Andraso eo jerena. Feno a! Feno a! Hum. Sa any ambony kosa? Aleo eo jerena. Sao dia mba matory ao amin'ny efitranony ao? Aiza moa le efitrano fandriana? Ha, itsy mitafotafo varavarana itsy angamba. Feno a! Feno! Hum, tena tsy misy olona akory ato. Sady milamina be anie izany efitrano ato izany e. Sady malalaka sy mazava. Dray! Fofon'inona koa ary izany ato izany? Toa fofona ranomanitra hafahafa. Sady ranomanitra efa reko. Tena manentoento be anie izany e! Taiza ary moa no efa nandrenesako an'izany fofona izany? Sady tsy ranomanitra fampiasan'ny feno aloha. Nefa ato amin'ny efitrano fandriana ny feno. Ndry! A, ary inona koa itsy? Toa sary? Ee. Sary mipetraka amin'ny rindrina. Toa, toa sarin'ny volana. Tena ilay sarin'ny volana io. Ha! Tena mitovy tsy misy valaka aminy mihitsy. Saingy ity lehibe fotsiny. Ity ilay sary nomeny ahy. Hum. Sary tapaka hatreo amin'ny valahana. Tena izy mihitsy. Na ny akanjony aza. Hivolana. Ilay fitsikiny. Ha! Badenina aho izany. Sady tsemboka vetivety teo. Manofy ve aho? Manofy aho sa ny masoko no mandroroa? Aa! Mitodika aty amiko sady mitsiky izy. Mihetsika ny sary. Lasa adala ve aho? A? Toa miova koa ny efitrano. Lasa simenitra. Oay! Feno latabatra seza milahatra. Feno voninkazo. Toa mamanala be tampoka teo. I Volana! I Volana! Oay! Ilay fofona! Fanina! Fanina! Ah! Tovo! Tovo! Fa maninona ianao e? Andriamanitro o! Tena torany Tovo marina. Rano mangatsiaka. Aleo aloha haka rano mangatsiaka haingana ka. Dia miverina haingana eto. Tovo a! Tovo! Io efa miratra ny masony. Misaotra anao Andriamanitro. Tovo a, fa naninona ianao e? Eh, volana. An? Tsy reko tsara ny teninao. Ianao ve io e? Tena, tena ianao? Ie, za ty ry Tovo a, i Feno ihany ty e. Ah, I, i Feno? I, Feno? Eny oa, ty sotroy aloha ty rano ty. Ah, ok izay. Fa naninona? Torana ianao teo e. Torana? Eny oa, ao aloha miherena moramora. Zay, ary ndao hivoaka tsy an-dalan-tsaratsy e. Fa na angamba dia badenina. F'inona nefa no ataonao ato amin'ny efitranon'ny volana ato e? Ah, i, efitranon'ny volana? Ie, efitranon'ny volana io. Ohatray, fa angaha tsy efitrano fandrianao moa io e? Hum, ny ahy itsy avaratra itsy. Aiza? Vao avy nanadio sy namafa tato aho ka. Nararaotra ny tsy maha eo an'i Neny e. Efa bobongolo mihitsy dia novahako nidanadana hahazo rivotra. Rehefa eo mantsy Neny tsy avelany hovavaina mihitsy kasikasihana atoko. Hay ve? Hum. Tao an'efitranony tao mantsy izy no narary e. Tao koa izy no maty. Ah, tao no... Hay, ohatray, feno ah. Andao isika aloha hidina any ambany e. Ndao ary e. Ary tsy henoko mihitsy ny nahatongavanao an. Efa niantso ela ihany aho fa tsisy namaly. Izay no nahatonga ahy hiakatra tany ambony. Ary neveriko fa dia natory be anie ianao e. Kanjo. Tsy tadidinao izany ilay efitranoko? Izao nandry tao amin'ny douche e. Mety nandeha mafy be ngamba ny rano dia tsy henoko ny antsonaoko. Mipetraha aloha e. Eh. Fa ahoana ary feno? Hum? Sarin'ny volana ve ilay hitako ao io? Ilay mipetraka ao tongo-pandriana? Ie, sariny mihitsy io. Hay, ary nataoko fa ianao? Hum, mitovy be izay roa e. Amin'ny ilay kambana, Fa izy lava volo be fotsiny ka. Toy ny nandindona azy fa iray volana talohan'ny nahafatesany izy naka an'io sary io. Tsy mbola narary akory izy tamin'izany an! Dia nohalehibeaziny ilay izy. Io natao amin'ny efitrano fandriana io e! Ny iray ilay kelikely kosa any amin'ny fasana misy azy. Ah! Mipetraka eo andohan'ny vatapaty eo amin'ny rindrina e! Mipetraka eo andohan'ny vatapatiny? Ie! Ilay sary? Ilay sary any amiko izany. Ilay nomeny ahy. Sary tany am-pasana. Efa azoazo ve e? Toa ohatry ny mbola hafahafa ianao izany ka. Sao dia tokony hihinam-panafody e? Hum. Tonga any an-trano aho mihinam-panafody e. Fa lasa aiza tokoa aloha Neny? Lasa eny amin-dry Neny Torasendra izy mbamin'i Dadatoa Rasetarivo e. Nitsidika sady nanatitra invitation. Hay moa mbola tsy lasa nidina? Rahampitso. Manasa anao tokoa ry Neny ary hisakafo aty rahariva alohan'ny handehanana e. Rahariva? Ie. Volana oktobra amin'ny famadihana indray vao mihaona ko. Eny e. Ho avy any aho. Fa inona ny programantsika izao? Ho any amin-dry Dadatoa Ranjato hanatitra taratasy fanasana, raha tsy vizana ianao. Aa. Tsy vizana aloha fa andao e. Sady te haka rivotra kely koa. Ndao ary e. Ndraso hikanjo vetivety aho aloha. Aretina inona marina ary no tena mahazo ahy? Hatramin'ny nahitako an'i Volana ny maka aty no nahatsapako ny tenako niova sy hafahafa. Mitomboka tamin'ny aretina an-doha izany, dia avy eo aho fanina. Izany aloha eo ihany fa tia nahazo ahy tao an-tranon'i Feno. Tena zavatra tsy mampino ahy mihitsy. Manangatra marina ve Volana e? Raha izany dia inona no tokony hataoko? Za anefa tia an'i Feno. Zay aloha dia azoko tsapain-tanana e. Nefa iza no miantso ahy? Feno? Ah, ah. Tsy Feno ty fa to. Allô? Eny tompoko. Izy ihany ty ka. Ary Eny tompoko. Ho avy aho izao dia izao. Misaotra e. Ny any am-piasana no miantso. Asa na misy inona angaha? Andeha ho any Tamatave hono. Tampoka be koa izany. Marina raha tsy tampoka be koa izany dia andefasan'ny tale ahy izany. Tsara koa aloha ny andehanako misinda kely e. Amin'izay mba maka saina. Na dia herinandro fotsiny aza moa maninona. Asa, roviana no hanainga? Feno a! Feno! Tovo, fa misy inona no manaitra be ianao e? Maika fa misy namako mpiara-miasa miandry ao anaty fiara ao. Andeha izao izahay ry Feno a! Andeha e? Ie, andeha ho any Tamatave. Fa ahoana koa izany tia tampotampoka be izany e? Tena tampoka mihitsy ilay izy. Vao any koa aho no nahalala fa tsy maintsy manainga izao izay. Dia ahoana? Ahoana moa fa herinandro izay no any? Herinandro? Ee. Misy asa tsy maintsy hijanonana herinandro hono any e. Dia ahoana ianao tsy ianao tsy dia en forme tsara tiako? Efa nentiko daholo aloha ny fanafodiko. Hmm, tandremo ary tsy hohanina tsara ko. Eny re, hohaniko fa aza matahotra ianao. Fa hono hoa? Hmm? Ao angaha neny? Tsy misy eo ry zareo ka. Hay. Dia mampamangy any aminy any ary. Zay fa lasa aloha aho. Hmm, hmm. Ah, velao ny feno. Mandra-pihaona dia mitondra voan-dalana a. Manahoana feno? Ah, ndray koa izany hatairako e. Ary tsy hitako mihitsy a. Manahoana jery? Manahoana? Andeha hiantsena angaha izany? Ie, miantsena. Ka inona ny vaovao ry feno? Nga mbola tsy tonga ihany Tovo? Mbola tsy tonga e. Herinandro mantsy izy no any. Ngamba alatsinainy any ho any izy vao tonga ko. Hay, ny ray mandeha izay mantsy izy mba niantso anah tamin'ny telefaonina. Hay ve e! Mhm. Vao any koa aho izao niantso azoko. Ah, Nanontany momba ny fahasalamany e. Mhm. Iny ihany mantsy no tena tsy mampandry ny saiko. Raha sendrin'ilay mitondra fiara iny izy mifanina ohatr'ireny, ngamba dia hiasa. Fa angaha mbola fanina matetika ihany izy iny e? K'izay izy safotra tao aminay izay ko. Eh, Tamin'le fivoriam-pianakaviana ve? Mhm, taty aoriana vao haingana mihitsy. Izao variana nandro tao amin'ny douche. Tsy raiko akory ny nidirany tao ambony sy niakarany tany ambony e. Efa nikiky izy vao taitra nihazakazaka niakatra. Ity izy efa nidaraboka tsy nihatsiaro tena teo tokonam-baravaran'ny tompoko fahavolana no hitako. I tompoko fahavolana? Le rahavavinao efa maty moa izany e? Ie, tsy efa notantarain'i Tovo taminao? Ie, efa notantarainy tamiko ka. Neverin'ny fahefitrano fandriako hono dia tao izy niditra e. Dia asa izay nahazo azy tao fa dia fanina safotra tao indray. Loza koa izany. Mampanahy mihitsy iny aretin'i Tovo iny e. Izay no nahamaika namonjenay dokoterako. Ka angaha moa izy tsy efa manao traitement ka? Efa manao ka. Mino aho fa tsy maninona intsony izy fa aza be eritreritra ianao e. Raha mbola tsy en forme izy efa niteny tamiko. Ah, zay aloha fa lasa kely aho fa mbola maimaika ry Feno a. Ie, ary voaray ny invitation? Ah, voaray fa misaotra betsaka. Dia manantena ny fahatongavanareo a. Ah, ho avy fa aza matahotra e. Allo lesy Jery a. Eh, Tovo, ho f'angaha fa tonga sady ialahy zany? Ee, eh, tonga omaly talata. Ay kosa, ka ahoana, nizotra tsara ny asa tany sa? Ah, nizotra tsara ka. Nahafinaritra lesy e. Tsara kosa zany. Dia manantena voan-dalana zany lesy e. Dray! Efa ato mihitsy. Ay kosa, ary en forme tsara ialahy zany zao. En forme tsara mihitsy aloha e. Fa ahoana? Ahoana ity? Nifankahita teny an-tsena tokoa zay sy feno tamin'ny zoma teo. Fa ahoana koa izany hoe sarotra ialahy tao an-trano izany fa sady ohatran'ny hoe tao amin'ny efitrano volana. Fa fa angaha notantaraina anareo? Ie, notantarainy tamin'ny ambangovangony fotsiny aloha. Dia dia tsy haiko mihitsy ry lesy e. Zavatra hafahafa no nitranga. Zavatra hafahafa inona indray ry Tovo? Aa, aleo rehefa mihaona isika mitantara an'lah. Afaka makany amin'lah rahampitso raha tian'lah. Tsy maninona ary e. Miandry an'lah. Ny hariva sa? Ee, ny hariva sady mba maka ny voan-dalanareo koa elah. Zay ary fa dia mandra-pihaona lesy e! Eny e, mandra-pihaona ary e! Nifarana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Fitiavan-dolo. Ireo nanome aina ny tantara, Vanintsoa, Ange, Vola, Lanto, Liva, niaraka tamin'i Faly, Sinèse, Rakoto, Bruno, Arsène ary Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjaroliva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa.